Salama daholo e. Be dia be zany ny mametraka fanontaniana hoe nanao ahoana ihany ny tohin'le resaka inona moa, fanararaotana fahalemen'ny vehivavy, le au pair, hoe any Allemagne na be dia be koa ny toerana hafa misy an'le izy a, misy le fanolanana mihitsy a. De manontany ny ankizy nanao ahoana ihany Koto ny fandehan'le izy. Ny fandehan'le izy a, tsy hoe nadaboka na ohatr'izany sanatria a, fa ny olana goavana de le fotoanako za. Ohatran'ny mahita angamba nareo hoe le hita manao Facebook foana isan'andro, fa le fotoana anaovako Facebook reo anie ka zavatra za tsy mahavita vidéo ohatrany hoe manao montage. Tiako anao montage ohatrany hoe mikasika ny Jesosy, de alaiko mihitsy ny sary vidéo, manao reportage ihany reny a, na manao zavatra ohatrany ataony izy moa Joely kely reny a, mahavita personnage ohatrany, fa za tsy ahitanareo mihitsy zany manao zavatra ohatry reny. Fa zavatra ataoko a, de vidéo ohatr'izao, tonga de kapobatana de vita, de indraindray iny le misy zavatra tadidiko tampoka de tonga de publieko a, sary na ohatran'izany. Fa le olana, za miasa 100% a, de les jours de repos koa za koa manana ny zanako, manambady aman-janaka. Mety hitahitanareo any ohatra tam'le repos tamin'ny herinandro a, iny nandeha bateau, iny nandeha téléphérique, de avy eo ny deuxième jour a, zanaka any amin'ny inona moa, jardin botanique. Iny repos la farany teo. Repos ko manaraka zao a, de le hoany Paris, hoany amy zanako a, zany hoe tsisy mihitsy zany a, tena marina. De eritreretinareo fotsiny na ny message alefan'ny inona moa zany, na ny message alefan'ny olona ao amin'ny Koto fotsiny a, tsy voavako, tsy vitako mamaly anazy. Gaga ny olona hoe maninona tsy mamaly, na be de be raha miandro hoe ahoana Koto le ina moa zany, libre fe ny daty ohatr'izao am'le trano ampanofano ary a, tsy voavaliko hatramin'izao. Misy asasiny andoha vola mbola tsy voavaliko hatramin'izao, satria be de be le message. De zay mahatonga ana miteny hoe rehefa misy ny inona moa zany mikasika an'izao a, de mandefasa amin'ny WhatsApp, fa tsy WhatsApp koa mbola andefasan'ny olona zavatra mikasika ny Koto hoe ahoana ny fahitany Koto ny izy moa i Andry Rajoelina, ahoana sososo amin'ny WhatsApp a. De tena téléphone privé, za tsy te hivadika atidoha mikasika resaka pejy Koto a ao amin'ny WhatsApp ao. De be nefa ny bloqué koa hoe ity mba tena mba hoe mba zavatra privé ao anao hoe sokafako io WhatsApp io, satria ny zanako mandefa amin'io, ny fianakaviako mandefa amin'io a, ny namako mandefa amin'io. De efa sady harcelé atao amin'ny message ato, mbola harcelé koa ny amin'ny téléphone privé. De ny tena marina zany de zao moa ave ny tena mety am'le izy de olona en plein temps. Raha misy olona manana 1 volana na vacances io, na tsy miasa le olona na 2 volana, afaka mis'occuper an'izy en plein temps, de atao ny tsipaipaiky. Raha vonona am'izay ny gasa, vonona am'izay nareo hoe ataotsika ny tsipaipaika, raha mahazo vola eo amin'ny ataotsika hoe 3000 euros ohatrany, de ohatra karama ny Europe na Allemagne ataotsika hoe 1500 euros na ino moa zany, na 2000 euros, de mety karama le olona sy ny déplacement le olona mandritry ny 1 volana na 2 volana anaovana an'le izy, satria fantatrareo fa mila na le témoignage ny ankizy fotsiny ara, mila miainao an'le ankizy, mila mandeha ino le ankizy, mandefa sary aty, mandefa print screen rehetrarehetra. Tena kay zany tena illusion, zavatra tsy ho vitako mihitsy le izy. Fa zao reo efa andeha hiasa ka ny raha ohatra ka hitanareo fa mety hoe aleo a anakarama olona mihitsy a, tsy manao afa-tsy io, de afaka nabeana ny déplacement no makany Allemagne izy a, any amin'ny toerana misy an'le fanampamaky lo reny, à Luxembourg misy affaire. Ny affaire amin'ny Luxembourg zao de ananantsika porofo tsara mihitsy. Nisy bandy ny teny hoe Idera sy Antonio no nanolana, tena nanolana an'le sipa anankiray ao ino moa zany, Luxembourg. De ny ankizany Luxembourg mandefa ty amiko aty hoe mety fantatray zany zao. Tsy vitako, tsy vitany hoe manao Facebook fotsiny le izy, fa kay zavatra tena misy olona en plein temps mihitsy a, manaraka akaiky le affaire, mandeha manao fitoriana any Stuttgart, mandeha manao fitoriana ary de manaraka an'le dossier, maka ny témoignage. Ka raha ohatra ka hoe vonona nareo anao tsipaipaika, de anakarama olona, na misy olona tsy maintsy misy olona vonona koa ny anao an'le izy a, de azo atao ihany le izy. Fa raha ohatra hoe am'izao a. De tena mandamoky ty affaire ty, tsy mitohy ty affaire ty satria kay le izy zavatra tsy vitan'ny hoe ah zao tary de anao vidéo kely, fa tena mila arahana tsirairay le izy an. Zao zao efa ndeha hiasa aho zao an, ka zay zany ny apetrako ao e, hoe misy ny porofo, misy ny retraretra, fa mila olona manana fotoana anokana ny fotoana, ka le olona io mila pehena, mila pehena le izy. De hatreo ihany angamba aloha zany ny resaka androany e, de ho hitantsika eo ny réaction nareo. Fa le izy tsy ny zavatra seul positif amle affaire fotsiny an, de nanaitra ny retraretra mikasika ny affaire io, kay misy an'izany any Allemagne, kay misy an'izao sy zao, kay misy ankizy victime fa tsy miteny ambadimbadika any an, de le bandy mpanao an'io an, de efa nipirina daholo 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 à 100%, nipirina daholo daholo, fantan-dralahy fa ampigadran-dralahy le zavatra, fantatry-lahy fa tsy mety zavatra ataon-dralahy, fa io zany efa taona maro, fa ny positif kely amy zavatra nataoko an, de nanamboaka an'le izy an, nanaitra ny conscience retraretra, zay ny ilana ny influenceur, zay ny ilana mpampaneno lakolosy, fa tsy ataony ohatran'ny ataon'ny serasera Mada io, ka za raha mpaneno lakolosy an, tsy very maina ireny, tsy very maina ireny fa be dia be ny action mandeha any, be dia be ny ino moa zany fahatongava-saina am'le izy an, de mijanona koa le bandy nanao an'le izy. Zay ary aloha fa de ino moa zany, ahoana ny eritreritrareo mikasika an'izay, hanao tsy papaika ve tsika de anakarama olona en plein temps anatin'ny un mois angamba mety vita e, un mois zany, karama un mois zany mety 1500 euros na 2000 euros miaraka amy déplacement, de zay zany. Bon dimanche daholo. Fa vary arô de polenta. Risotto moa ty sa polenta? Merci Soraya. Lila Rabe, am firy zao any Australie Lila Rabe? Am firy zao any? Ohatran'ny tsy mazoto akia, ohatran'ny tsy mazoto. Miandry ny serasera Mada vao mazoto homana. Iza moa ilay botom-bazaha? Za botom-bazaha, za botom-bazaha. Misy botom-bazaha. Eh, ohatran'izao ve ny vary? Zao hoe ny vary. Hafa mihitsy le vary. Salut Greg. Dank Arlio. Ah? Die Frau, die ein Bier, eine große Panas genommen hat. Ja. Das ist sie, gell? Ja, genau, ja. Aber sie hat nicht gewusst, dass sie eine halbe Pension gehabt. Ary zaho a tsy mba mahita ny vadin'i Koto mihitsy e. Nareo telo mianaka an. Iny efa mivoaka sary tao izy e, le vazaha iny ny vadiko e. Le vazaha 1 mètre, 1 metatra sy 76 iny. Zay mihitsy lesy Ernest. Botom-bazaha zao raha na hisy sakafo raha kao. Kao botom-bazahako. Leo hena zao, ariko faty ihany zao reto hena reto. Maka anao sûr sergent Ibra. Anao mbola tsy nahita? Efa mivoaka sary any ny vadiko fa vazaha 1 metatra sy 76, taille fine, curly, zany hoe top modèle e. Bandy ohatran'ny Koto zao hoe de haka sipa, haka vady ratsiratsy e. Fa any izy rousse, curly, 1 metatra sy 76 an, taille fine. Ya, miandry ny serasera Mada fa tsy mazoto tononkalo fa mijaly manko le mpanasa vilia mijaly. Malindy. Das ist polenta oder was? Risotto oder polenta? Risotto. Das ist risotto. Ah, okay. Mal muss wissen. Tsy mpandainga lamina moa za ry Maurice. Mbola tsy ary nisy lainga teto amin'ny pejiny koa hatramin'izay. Mbola tsisy lainga. Nuance angambany. Zao le izy angambany mety tsy azo lesy na tsy te hino lesany an. Fa ny fandehan'le izy dia Andry Rajoelina tsy nanana invitation manokana. Hoe nanana fihaonana manokana amin'ny iza moa i Macron. Fa nisy invitation ho an'ny chef d'Etat misy aman-jatony dia niaraka invitation tao izy. Dia anatin'ny agenda ny Macron manana rendez-vous izy amin'ny iza moa i Paul Kagame manana rendez-vous izy amin'ny président ny Israël manana rendez-vous izy amin'ny iza moa président ny Argentine fa tsy nisoatra anatin'ilay agenda mihitsy Andry Rajoelina fa rehefa tonga tao izy dia mety possible izy niteny hoe avia vetivety ialahy resahako zavatra na hiresaka kely vetivety tsika. Ary ny sary nivoaka ireny, inona moa zany, sary archive ny ankabetsahan'ireny sary ireny. Ny akanjony an'i Rajoelina avy nisakafo dia nandeha ho any amin'ilay fety, inona le costard nanaovany? Zay nge le izy e. Marina fa nihaona tamin'ny iza moa ra Macron izy, mety tany amin'ny couloir na mety tany amin'ny bureau, tsy haiko fandehany. Fa le hoe invité spécial hoe misy resaka nifanaovan'izy mitsam. Tsy marina izany. Tsy marina izany. Fa rehefa tonga tany izy dia mety nihaona kely fa tsy anaty agenda inona avoakako ny agenda. Agenda ny Elysée. Fa avy eo izy nihaona, possible izy nihaona. Fa le hoe ay invité manokana hihaona amin'ny i Andry Rajoelina, i Andry, amin'iza moa i Macron, inona moa zany, handinika projet, handinika an'izao, misy lainga matiny zany. Audio mivaly, mankasitraka Koto. Sur les Odilon. Raha ohatra ka misy invitation manokana hoe hihaona amin'i Macron va, dia tokony hoe nahazo invitation manokana izy dia hihaona amin'ny nankany Paris dia nihaona amin'i Macron. Fa tsy hoe misy chef d'Etat misy aman-jato niaraka invité dia amin'iny anelakelany iny, en marge filazana izany, en marge de la cérémonie, dia nisy fihaonana kely hoe avitika vetivety asa lahy ato amin'ny bureau. Zany kosa tsy invitation manokana e. Non, tsy invitation manokana zany. Tsy io avoahy aminah le agenda. Tokony affiche amin'ny agenda. E, tokony affiche amin'ny agenda an'i Elysée, araka tenin'i Craig io. Fa aleo no taiza no nahafantaranao an'izany? Misy agenda ny Elysée, misy lien nalefako ao. Na azoko mbola alefa aminao zay ry Michel Maurice. Maurice, azoko alefa aminao zay. Agenda ny Elysée tsy ao anaty agenda ny Elysée ny fihaonana amin'i Andry Rajoelina. Ah. Ary tsy nahazo invitation manokana hoe hihaona amin'ny iza moa i Macron. Fa rehefa tonga tany izy amin'iny be dia be iny, dia possible izy nanao selfie. Possible izy nandalo kely tany hoe aza adino lesy i Rajoelina, aza adino lesy le inona moa zany le manamboatra an'le anona iny a. Omeo marché indray izy moa Colas fa vita zao ny téléphérique an'le namboarina lesy ny tsy mandeha. Téléphérique namboarina dia nahazo vola be ny entreprise française Colas, Poma, dia avy eo le entreprise de gestion a, fa le téléphérique ao mikatso ao. Dia mety misy programme hafa indray alefa ny Rajoelina efa nitantana liste hoe ty alefaso. Andraso ilay kalo fa rehefa avy eo azavaiko.